Mirab, ein Technician, Rich, sie machen tous so Fandaren, so Takariva so. Tiako Yanku, Niti Arab, Niveau Kamalagas, Manera Nus, Arako, Avan, Rich, Anni Andilambato, Rich, Ka Fat Kuntinaku, Manachkia, und so Fandaren Monokanazo. Andriamatoa Premier-Ministra, raha atambatra dia tato anatin'ny telo herinandro izay raha ho an'ny faritra Analamanga manokana no niverina tao anatin'ny fiboana. Afaka manao jerintodika kely ve na ilay antsoina hoe bilan izany? Fatiko ny tenako mandatrika an'izao fandarana manokana izao. Andriamatoa Premier-Ministra, raha atambatra dia tato anatin'ny telo herinandro izay raha ho an'ny faritra Analamanga manokana no niverina tao anatin'ny fiboana. Afaka manao jerintodika kely ve na ilay antsoina hoe bilan izany tao anatin'izay telo herinandro niverenantsika tao anatin'ny fiboana izay? Aloha ny amaliko ny fantoniana izay apetrakao mamela anareo mba atsiaro ireo avantsika lavo noho ny izao vanaretina izao. Maro zareo raha nytarimarika no jerentsika tao anatin'ny efabolana izao. Efa mianika any amin'ny valopolo mihoatra kely ny lavo amin'izao vanaretina izao. Matsiaro ireo malagasy rehetrarehetra isika ny filohan'ny repoblika manokana dia mampitondra ny teny fampiononana ho an'ny fianakaviana ny ireo izay lava ary mitondra ihany koa fampahirezana ho an'ny izay mbola eo amin'ny ady amin'ny fitsaboana. Tsy aiko ihany koa tsy ilaza fa ankasitrahana ny rehetrarehetra tamin'ny fitsabonan'ireo izay sitrana satria maro dia maro ny sitrana ka izay rehetrehetra izay ataoko fa zava-dehibe no ilazantsika an'izany amin'izao fanomboan'ny fandarana izao. Ny zavatra tianao ambara raha hijery ny tomban'ny zavatra nisy tao anatin'ny telo herinandro izay satria nanoko tamin'ny fa eno vonojolay teo ny diratsika tao anatin'ny fiobona. Misy antony lehibe no nidiratsika tao anatin'ny fiobona. Ny antony dia raha tsarotsika tamin'ny fahadimy ny volana jolay natratra any amin'ny telo ambin'ny folo soronjato ny isan'ny olona mitondra mitsimokaretina tao anatin'ny ray andro. Ny ampitsona iny tamin'ny fahaenina volana jolay natratra sivy amin'ny telonjato 309 ny olona izay mitondra tsimokaretina nanaitra isaka malagasy rehetrarehetra izany. Ary raha niditra tao anatin'ny fiobona antsika ny tanjona dia ny tsy atratrarantsika ny zavatra misy erantany. Ny zavatra misy erantany matatra amin'arivo ny olona izay isan'andro ny findrahan'ny tsimokaretina. Ny zava-misy dia matatra any amin'ny dimanjato amanjato ny olona lavo maty. Hitantsika zany amin'ny firenena eoropeana, hitantsika zany amin'ny firenena any Amerika Latina. Zay no antony lehibe natonga antsika niditra anatin'ny fiobona. Ka raha jerentsika ny tarimarika voalohany azotsika tarafina anaovantsika jerintodika dia zao raha jerena tamin'ny herinandro voalohany satria telo herinandro no nidiratsika tao anatin'ny fiobona. Ny herinandro voalohany raha ataontsika ny salanisa ny olona zay mitondra ny tsimokaretina isan'andro dia ena amin'ny fitopolo soronjato zany hoe latsaky ny telonjato ny salanisa ny olona zay mitondra ny tsimokaretina tao anatin'ny herinandro voalohany. Raha jerentsika zao tamin'izao herinandro farany zao dia valopolo soronjato ny salanisa
ni ulla zay mitondra ny tsimikaretana. Inona no azontsika tsoano anatin'izany? Ny azontsika tsoano to anatin'izany, ny fiboana zany dia nahafantarantsika fa azontsika ny fehezina ny tsy fipartahany ny valina retina teto amintsika. Satria enina amby fitopolo sy roanjato to anatin'ny herinandro voalohany ny salanisa isan'andro, indraindray misy telonjato, indraindray latsaka ny roanjato, fa ny salanisa dia enina amby fitopolo sy roanjato. Tamin'izao herinandro faran'izao dia valopolo sy roanjato, 280. Zay ny tarimarika voalohany a, ary tsara ho fantatra malagasy rehetrarehetra izany, satria be dehibe ny tarimarika zay avoaka isan'andro ka mila fandinihana daholo mikasika an'izay. Ny teboka faharoa tsara ho fantatra ny voaka malagasy dia zao: tao anatin'izany herinandro voalohany diritsika anatin'ny fiboana dia dimanjato sy efatra arivo 4500 ny fitiliana nataontsika. Zay ny totaly ny fitiliana nataontsika tao anatin'ny herinandro voalohany fiboana. Amin'izao herinandro fahatelo ny fiboana zao a dia enjato sy efatra arivo, zany hoe 4600, niakatra kely raha ohatra ka hoarina tamin'ny herinandro voalohany. Midika zany fa reo tarimarika voalohany ny resako teo tamin'ny teboka voalohany teo a dia tsy ny ena ny isan'ny olona nanaovana ny fitiliana fa niakatra aza, kanefa ny salanisa dia mitovitovy ihany a tamin'izay ny olona nitondra ny tsimikaretina. Ny teboka fahatelo tsara ifampiresahana amin'ny voaka malagasy dia ny salanisan'ny olona sitrana. Zava-dehibe zany. Raha tamin'ny herinandro voalohany fiboana dia roanjato sy arivo ny totalin'ny olona sitrana, amin'izao herinandro farany, herinandro fahatelo ny fiboana zao a dia efajato sy roa arivo 2400, zany hoe ny tombo roeny zany ny totalin'isa ny olona zay sitrana. Midika zany fa ny ezaka rehetrarehetra nataontsika dia mitondra vokatra ny amin'ny fahafahantsika mametra ny fiparitahan'ny valina retina. Ilako tsiny somary taro kely a ny fanazavana atao mba hahafahan'ny voaka malagasy maharaka ary mamaky tsara ny zava-misy. Ny zavatra natao tao anatin'izay fipotoana zay dia tsotra. Voalohany a, be dehibe ny olona zay milaza fa mitondra sokatra aretina, tsy salama, misy temperature, mikoaka, tsy marina fofona tsony sy ny sisa. Ny zavatra nataontsika dia nanangana ny CMC tsika, ny centre médical COVID-19 tao village voara. Tao a dia nafahan'ny olona marina fa tamin'ny voalohany mila narindra ny fandraisana ny olona sy ny sisa, fa zao kosa nafahan'ny olona nanao ny fiteliana, zava-dehibe zany. Ary ny fahafantarana hoe mitondra ny tsimikaretina no anankiray a dia zava-dehibe amin'ilay olona, zava-dehibe amin'ilay fiarahamonina, amin'ny fianakaviana zany, mba hahafahana mitondra ny fepetra rehetrarehetra hiarovan'ny tena sy hiarovana ny hafany ihany koa. Ny zavatra faharoa natao tao anatin'izany dia zao: rehefa tsy fantatra ny olona satria tsindraindray mankany amin'ny HRA ny olona rehefa marary, misy ny fahasemporana mankany Nosiala, tsy ampy ny farafara andraisana ny olona zay marary. Zavatra nataontsika dia nampiakarintsika ny isan'ny farafara ahafahana mandray ny ataontsika hoe cas de forme grave, ary totanisa vitsy no azoko resana mikasika an'izany dia raha taony Nosiala manokana raha nanomboka ny adiny nataontsika 5 amby 70 no isan'ny farafara misy oksigena. Amintsika amin'ny teny zao any amin'ny 50 ny isan'ny farafara ahafahana mandray ny marary. Tsy vitan'izay fotsiny,
na pitsrayan ki un tao amin'ny hôpital manarapintra itse antotapenaka dia nandampy an kotsika amin'ny fafantsika mampitombo ny farafara misy oksigena izay no fantsika mandray reny olona manana fasepohana reny ny zavatra ray lehibe napetraka tsika to anatin'izany ko mba hafantsika manampy ny fahafahan'ny olona mitsapitena dia nananganantsika ny centre de traitement COVID-19 ny CTC to ivato vao malimaly ny filoham-pirenena no nanokatra arapomba ofisiary ko ny CTC etsy mamasina farafara maro no mipetraka ao afaka mandray ny olona izay marary ary afaka mandray ko ny olona izay tsy afaka manao ny fiboana zany any an-trano ny tiako ambara dia zao efa napetraka antsika eto amin'ny firenena ny lamina rehetrarehetra makasika ny ady ataontsika ary zava-dehibe ao anatin'izany dia ny fijerena fivoarany lalana ny valinaretina tsy eto faritra analamanga fotsiny fa eran'ny madagasikara zay no natonga antsika nametraka ireny laboratoira fiteliana reny ny eto Antananarivo efa misy laboratoira hatrany amin'ny fito any napetraka antsika ny any faritra dia manana ohatran'izany ko raha tsy teny ah afa-tsy any Toamasina ny any ny any Nanatsirofo ny any Fenerivest zany ny any Ambatondrazaka ny any Tuléar ny any Fort Dauphin ny any Majunga ny any ny any Antsui ny any Fianarantsoa ny any Fianadina zany hoe be dia be ny ezika ataontsika ary zy ny vokatry ny ezika rehetrehetra zay na tonga an'izao fahafahantsika miteny fa mirosa atsika miezika atsika mifehy ny valina retina zany ny resaka fitsaboana ezaky ny fitondram-panjakana ianao ndra matoa prime ministra teo fa ny a eo amin'ny resaka sosialy aloha satria ny telo herinandro zany ny faritra analamanga raha faritra analamanga manokana no niverina ao anatiny izay tena hoe fiiboana izay mahatsapa mpandinika efa sarotra raha tsy ilaza hoe tsy azo tanterahana mihitsy ary izay hoe tena fiiboana izay a eto Madagasikara satria matetika reny menomenina ny olona eny rehetra eny eny anivon'ny fiarahamonina hoe sahirana ny vahoaka andriamatoa prime ministra mifotsy miangatra tena vaaolana ve ity fiiboana ity marina fa sarotra ny fanapa-kevitra ny raisina mikasika ny fiiboana fantatray tsara fa misy fiantraikany zany eo amin'ny lafin'ny sosialy sy eo amin'ny lafin'ny toekarena betsaka ny malagasy zay mitady androany mba hohanina androany betsaka ny olona miasa eo amin'ny sehatra tsy manara-drafitra na secteur informel lazantsika an'izany ka ny fiboana dia manano sarotra mihitsy a eo amin'ny fitadiavana zany ary fantatray dia fantatray fa tena misy fiantraikany be dia be ary lalina amin'ny fiampiainany vaoka malagasy ny fiboana ary eto a dia tena misaotra ny vaoka malagasy rehetrarehetra ny amin'izay fahafahana mbola fampieno eto anivon'ny firenena mametraka ny fitoniana eto anivon'ny firenena na de eo aza zay fiantraikany eo amin'ny fiampiainany tsirairay zay ny zavatra lehibe araka volazaka teo dia sarotra dia sarotra ny fanapa-kevitra zay ny raisina ary ny filoham-pirenena dia mandinika lalina ny amin'izay fanapa-kevitra ny raisina izay a ary maka ny hevitry ny olona maro dia maro anatin'izany a ny hevitry ny mpikambon'ny governemanta manontolo fa ny zava-dehibe kosa dia tsy misy ambony aina ny aina dia la tokona moa araka voalazantsika zay ary ao anatin'izany fahasorotana zany a de tsy maintsy mametraka soazana atsika ary ny soa napetraka ny fitrapanjakana hatramin'izao a dia ny famboniny ny haina zany ka zay no ilazako hoe raha jerentsika ny tare marika voalazako tamin'ny voalohany teo de tena nisy fiantraikany mihitsy amin'ny tsy ny fiparitahana retina zany ny fiboana nataontsika ary zay ny zava-dehibe atsika raisinolesina tamin'ny iny fiboana
nanomboka tamin'ny fa enina folo jolay lasa teo iny andriamatoa premier ministra tao anatiny ny telo herinandro iny raha ny hitanay mpanao gazety teny rehetra teny aloha raha ny fanapa-kevitry ny fitondram-panjakana hoe mikatona avokoa ireo seham-piariana rehetra koatra ireo antsoina hoe activité essentiel izay hoe tena iakina ny ainy vahoaka raha ny hitanay andriamatoa premier ministra dia ireo mpitandro ny filaminana lasa lany andro manenjika ireo atao hoe activité non essentielle izay mitanila varavarana lasa mifanenjika amin'ireny izy ireo ka lasa adino indray tato ato andriamatoa premier ministra ny mikasika ny fanaraha-maso a ny fanarahan'ny olona ireo atao hoe geste barrière sao tokony izay andriamatoa premier ministra no tena hoe imasony ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao ny zavatra azoko hitondrany fanazavana makasika izany fantaninao izany dia fomba fijery anankiray dia ny hoe ny mpitandro filaminana dia natao ampanaja ny fihepetra izay andraisina raha ohatra ka tokony katona ny ireny orinasa zay manana varavarana zao anao mitanina lila sinsisisisa asany zany raha tsy manao an'izany izy lazay antsika hoe fa aiza mpitandro filaminana satria reto fipetra reto dia tsy misy mampanaja an'izany manao ny asan'izany mpitandro filaminana makasika an'izany ary natana vokatra zany be diaibe ny orinasa nanaovana procès verbal mifarimana amin'izany a ny ministera maro anatin'izany a ministera misarana ny varotra manokana zany sy ireo mpitandro filaminana zay voalazanao teo ny be diaibe ny fampiarana ny lalàna fampiarana ny fepetra anatin'izany ny olona maro zay tsy maintsy nampanaovana ny travaux d'intérêt général be diaibe ny automobile nampidirana fourrière ny moto sy ny bisikileta ohatran'izany ko ny tsy fanajana lalàna rehetrarehetra reny a dia nandraisana fepetra ny bara dia nakatona tiako ambara dia ny fanajana lalàna sy ny fanajana fepetra dia tsy adidy ny mpitondra fanjakana ihany tsy adidy ny mpitandro filaminana ihany fa adidy iombona atsika ataoko fa efa manomboka ahitana vokatra zany be diaibe ny olona zay na ananatiny anakely an-trano efa mitondra ny arotava efa manaja reny fepetra ny geste barrière zay voalazanao teo zay ary eto a dia mbola manararoatra manao antsoavo ho amin'ny voaka malagasy ny amin'izay tokony ajana reny fepetra reny satria reny fepetra reny ny arovanao ny tenanao ary reny fepetra reny ihany ko ny arovanao ny hafa ary zay a ilaina fifarombonana na ny fiarahamonim-pirenena na ny sehitra tsy miankina fanjakana isika mianakavy rehetrarehetra zay matsapa fa manana didy amin'ny fanabiazana voaka malagasy dia tokony hitsoratrany ny ifanentana amin'izay fampiarana an'ireny fepetra reny fa manao ny asany ny mpitandro filaminana hijanona eo amin'izay resaka sosialy izay ihany andriamatoa premier ministra raha tamin'ny voananomboka ity ady amin'ny valanaretina COVID-19 ity sika teto Madagasikara dia re ny fanampiny ny fitondram-panjakana teo ny hoe vatsitsinjo tosika famenoh tsena mora tato ato a somary nangingina aiza ho aiza tokoa mikasika reny etsika fanampiny ny fitondram-panjakana reo sokajon'olona tena marefo eny anivo ny fiarahamonina ireny marina zany satria fantatrareo fa nisy fotoana ny diratsika tao anatin'ny fibona tanteraka ohatra nataotsika tao anatin'ny telo herinandro fa nefa kosa nisy fotoana ihany ko zay nanomboka nanao ny déconfinement isika nanaoka déconfinement partiel atsika na mbola tao anatin'ny famehina zany zay no natonga atsika tamin'ny rehefa mbola nanao ny confinement atsika tamin'ireo faritra zay tena nanaovana zany confinement total zany ohatra teto afaritra analamanga ny tany amin'ny matsatro ambony ny tao moramanga ny tany tomasina voalohany sy tomasina faharoa
otrazanko ny tany finerivatsinanana dia niezaka nataontsika dia nijery ny marefo ary marina voalazanao teo a dia nametraka antsika ny vatsitsinjo ary nametraka ihany koa tsika ny fiaramiasa amireo mpiara-mominandrika amintsika reo nametraka ny tosika famena ny teto Madagasikara kosa tamin'ny voalohany dia nisitraka ny tsenamora faritra maro teto Madagasikara nisitraka an'izany midika zany fa nanao ny ezika atsika fa arakaraka ny zava-misy a sy ny fepetro ny raisintsika no tondrantsika ny mesure d'accompagnement voalazanao teo zay raha niverina ao anatin'izao fiboana zao a tanteraka zao a ny eto amin'ny faritra Analamanga efa nanomboka atsika to anatin'ny fijerena sosialym-bahoaka dia nametraka atsika ny tosika anankiray dia makasika ny tsena sosialym-bahoaka ny fandraisana ny lesona tamin'ny tsy mety a dia didy mpitondra zany miheno tsikera ihany ko ny fitangorana ny olona dia anisan'ny zavatra nytsikeraina tamin'ireny fanomezina vatsy tsinjo ireny ary zay ny mahatonga nametrantsika ny tsena sosialym-bahoaka amin'izao fotoana zao amin'ny fiaramiasa amin'n'ireo episeria ao anatin'ny boriborytany enina misy eto Antananarivo dia ny episeria homena jeton ny olona dia makana amin'ny episeria maka an'ireny fanampiana ireny zany ny olona ny apetraka fotsiny a dia ny fandaminana mba hahafahana ialana amin'ny hoe fitangoronana sinsisinsisa marina fa manomboka atsika ny makasika an'izany ary ho amafisitsika ny ezika atao a mba tsinjovantsika ny tena marefo zany ny zavatra anankiray ary navoaka nareo teto anivon'ny televiziona malagasy zany fa tamin'n'iny herinandro iny nandray ny fanapa-kevitra ihany koa ny fitondram-panjakana ny amin'ny fanafarana vary mba hafantsika mamerina ny tsenamora vary mitentina enin'arivo siray alina taona no afaritsika mba hahafahantsika mizara eran'i Madagasikara indrindraindrindra ho an'izay tena marefo afaka misitrika an'izany ntiako ambara dia zao isika zany a dia miezaka hatrany mitondra vaholana amin'izay fivoarany ny zava-misy ary mihitsomana tena koa ny tenako fa ny fanampiana ny fiombonany malagasy amin'izay afaka fanometanana dia isorana izay ezaka ataontsirairay zany koa satria fantatra fa misy ny famenoana ny farombonana amin'izao fotoana zao a amin'ny lafiny sosialy zany a azava-dehibe zany satria matsapa antsika rehetrarehetra fa ny ezaka atao a dia ezaka iombonana ity fantaniko manaraka ity andray matompo prime ministra vaovao somary nanaitra ny mpanara-baovao tamin'n'ity herinandro ity mikasika ilay taratasy navoaka ny ministry ny fahasalamana avy eo ny gouvernementa namoaka fanambarana fa tsy nierana tamin'ny gouvernementa izy iny andray matompo prime ministra mahalehibe ny gouvernementa anao mbola mipetraka tsara ve ilay antsoina hoe solidarité gouvernementale amin'izao fotoana izao marina fa ilaina tokoa ny tondrana fanazavana iny tranganjavatra ny sehpo tamin'iny herinandro iny ary mitombona tokoa ny fantaninao satria hitantsika tany amin'ny tambazotra sosialy maro isan-karazantany a fanoan-kevitra maro avy amin'ny olona zay miserasera ny amin'ny tambazotra sosialy tsy mivaky ny gouvernementa ny gouvernementa dia napetraka ao anatin'ny lalan-tsaina mazava ny lalan-tsaina voalohany dia ny mpikambany gouvernementa rehetrarehetra dia nanao sony ny code de bonne conduite mety sambany zany tamin'ny tantaran'ny firenena zany ary nomena azy rehetrarehetra ny lalan-tsaina sy ny fomba fiasa mba hahafahany rehetrarehetra manaja ny fitsipika ao anatin'izany a
ni volasana andriamatoa filohan'ny repoblika fa tsy maintsy misy atranatrany ny fanaovana ny evaluation ny mpikambana ao anatin'ny gouvernement anatin'izany tenako izany ny lalan-tsaina anankiray mba ahafahany ny mpikambany gouvernement rehetrarehetra manaja fitsipika sy manatanteraka ny tanjona napetraka amin'ny tsirairay ny zavatra faharoa tsara fantatsika dia tsotra anisan'ny zava-baovao nentin'izao fitondram-panjakana zao ny fametrahana ny rigueur sy ny discipline ary tanterahana zany ny interpellation dia anisan'ny zavatra ny ainana zany tsy vao omary zany natao efa misy ministre zay nanaovana interpellation nisy tompony andraikitra ambony talet generaly zay ny sorony tamin'ny toerana noho ny tsy fanajana ny fitsipika ny code de déontologie maro isan-karazana tamin'ity firenentsika ty azadiontsika naverintsika ny takelaka mena ny plaque rouge ary fantatra voaka malagasy zany fa nilaina ny famerenana an'izany fitsipika tsy fanajana ny fitsipika zany avy amin'ny mpitondra fanjakana tsy ny olona kely ihany tsy ny olona zay matetika tsy misy mpiaro no anaovana interpellation fa ny mpikamba ny gouvernement dia voalohany anatin'izany ary azadiana fa raha nitsangana zao gouvernement zao de najanona daholo reny girofara rehetrarehetra reny fomba fiasa vaovao zany ary tsy misy ny ataoko hoe ny goragora na nytandrevaka azokena ao anatin'ny gouvernement taberina andraikitra ho an'ny voaka malagasy izany ary mitakin'izany voaka malagasy ny zavatra misy raha ohatra ka nyzao ady amin'ny coronavirus zao no risana dia ny fitarina dia avy filohan'ny repoblika manatanteraka gouvernement ary tsy misy fanapahan-kevitra na dia anankiray aza ary indrindrindra fanapahan-kevitra sarotra tsy ifampiarana zany rehetrehetra zany no mahatonga antsika mitetsika ahazo vokatra zay andrasany voaka malagasy zany rehetrarehetra zany a ny fomba fiasan'ny gouvernement ny fanaovana interpellation de tsisy sidiran'ny foko zany tsisy sidiran'ny adipoko zany na iza na izy na iza izy a dia manana aditsy andraikitra anaraka ny fitsipika ary anaja ny an-tanatoatra misy eo amin'ny fandaminana ny asan'ny gouvernement zay mba tiako sarina ny voaka malagasy sy ny voaka malagasy amin'izao fotoana zao ny amin'ny hoe fomba efa fiasa vaovao zany eto amin'ny firenentsika ary zany nataotsika anisany nataotsika hoe ny bonne gouvernance satria raha ny mpitondra fanjakana manaonao fahatany dia zay no mahatonga ny firenentsika mikroso fana ary zay ny tsy azotsika ekena ny goragora sy ny tandrevaka ary tsy fanajana fitsipika eo amin'ny fanatanterana ny asa zany Andriamatoa Premier Ministra, misarika ny sainy maro ihany koa ny mikasika ireo stock na fanafody sy ny epi ho an'ny mpitsabo zany. Mahazo toky ve ny vahoaka malagasy a fa ampy ireo fitaovan'ireo hafa mantsy ny lazain'ny gouvernement hafa koa ny lazain'ny mpisehatra ara-pahasalamana ka somary fanina ihany koa izahay eto ianao andriamatoa Premier Ministra afaka manome toky ve manazava ihany koa mikasika izay ny zava-misy a mahakasika ny fitantanana eo anivon'ny ministera zay misana ny fahasalamam-bahoaka dia napetraka ho azy ny fitantanana ny makasika ny fampitaovana ny fitsarana reny fanafody na ny reny équipement de protection individuelle na ny pi vlazanao zay a dia fandaminana ao anatin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka fa zao itsika zany dia mifarimbona araka vlazako teo zay ny amin'ny fitadiavana ny lalam-bola be dehibe ny asa ifarimbona ny gouvernement manontolo
Itanaro, reni fanapina maro isan-karazany reny, tsy tonga tonga ho azy reny. Miasa ny ministeran'ny raharaham-bahiny, miasa reny masovohitsika any Chine, any firenena maro amin'izao fotoana izao, tsy hitantsika izy reny fa ao ambadiky ny reny fanampiana maro isan-karazany reny a dia asa maro ataon'ny mpikambon'ny governemanta. Ny fidianany reny fitaovana rehetrarehetra reny a misy rindran-damina izy reny. Ministère misara ny toekarena sy fitantanam-bola dia andramanalina manampy ny amin'izay fitadiavana ny lalam-bola, fa indrindra indrindra koa ny fomba hitantanana an'ireny vola ireny a mba ho tena fanaraka amin'izay tena ilaina. Tsara fantatra avoaka Malagasy fa be dia be ny ministère tsy hita, tsy voatery hita taratra ohatran'izao fa mifarimbina. Ohatra zao reny arotava na masika rehetrarehetra reny, ifarimbonana reny miaraka amin'ny orinasa, ny ministère ny industrie ho ambadika izy reny, reny ataoko hoe dispositif de lavage de main na ny reny savony zay aparitika atsika anampitsika toerana maro eto Madagasikara, ny ministère misahana ny rano, ny fanadiovana sy fidiovana dia ho ambadika izy rehetrarehetra reny. Zany hoe mifanampy daholo, ary zay no mahatonga atsika amin'izao fotoana izao a mbola tsy nisy fotoana zay nolazana fa tsy manam-bola atsika, satria miezaka atsika mitady lalam-bola, miezaka atsika manetsika ny vola atsika madiodio ao anatin'ny fividianana an'ireny fitaovana ireny. Satria ny filoham-pirenena omaly dia nanamafy amintsika miteny zao 2400 concentrateur d'oxygène. Zava-dehibe zany, tsy ho any eto Analamanga fotsiny nanaovana an'izany fa omena daholo ny centre na ny unité de réanimation rehetrarehetra manerany nosy. Zany hoe ny fomba fiasa zany dia manampy ny fitriam-panjakana manontolo ary ministera no miezaka mitantana, fa zao kosa ny fitantanana tokony mangarahara ary tokony madio. Hitatsika fa reny fanafody nafaritsika, tsika ihany nanafatra azy ary tsika irery any no manana ny fanafody. Hitatsika midin'olona anambo-po, midika zany fa iza no mandefa reny fanafody reny a anambo-po. Hitatsika maro reny fitarainana voalazanao teo zay, dikan'izany a mila fanatsarana hatrany ary ezaka tokony ataony tsirairay zany ny amin'izay hoe ahoana ny fahafahany ny ropisetra ara-pahasalamana mba misitraka ny reny epi reny. Miezaka antsika manampy amin'izay azo atao, fa zao kosa tsy misy eto a amin'ny maha lehibe ny governemanta antenako, tsy misy andro ray tsy anampiana ny ministera ny ny fahasalamam-bahoaka, ny avy amin'ny tenako, avy amin'ny filoan'ny repoblika, avy amin'ny governemanta rehetrarehetra. Zay nataontsika satria ady ombonana, tsy ady klasika zao ady ataontsika zao fa maro lafy ny fipetrany ary tsy maintsy farimbonana zany. Ka tiako manamafy tsy ny vola no olana amin'izao fotoana zao, satria miezaka atsika mitady a, miezaka atsika manetsika davana atanatiny ihany koa ny amin'izay fividianana zay, fa ny fitantanana tokony ho tsaratsara kokoa zany. Resaka fitantanana izay any andriamatompo Prime Ministra, amin'izao fotoana izao efa miparitaka manerana ny nosy ity valanaretina COVID-19 ity, efa eo amin'ny faritra iray na roa ngamba sisa no tsy misy an'ity valanaretina ity amin'izao fotoana izao, manana paikady ve ianareo nivo ny fitondram-panjakana amin'izay fiparitahana izay valanaretina any amin'ny faritra samihafa izay? Marina tokoa ny voalazanao fa miparitaka ny eran'ny Madagasikara ny valanaretina, ary fantatra, efa fantatra zany satria ny olona moa mivezivezy a, ary fantatrantsika ihany koa fa mbola be dia be ny ezaka ataontsika mba hahafahantsika mampanaja ny fitsipika misy zany. Ny paikady hatramin'ny voalohany dia eo ambany fitarian'ny filoan'ny repoblika dia manatanteraka ny governemanta, nametraka ny CCO zany tsika, ny centre du commandement opérationnel
etivato dia ny centre du commandement personnel mandrindra ny asany CRCO izany hoe centre régionaux de commandement au personnel misy daholo en faritra rompompolo misy eto Madagasikara dia ny fampitaovana ny fampandehanana ny asa rehetrarehetra dia andraikitra na kinina amin'ny CCO zany mbola apetraka aminy izany indrindrindra amin'izao fotoana zao ny zavatra faharoa dia zao ny filana rehetrarehetra na amin'ny test zany na amin'ny pi zany na amin'ny intran hafa ohatra ny fanafody sy ny sisiny sisa dia ny ministera misarana ny fahasalamam-bahoaka miaraka amin'ireo directeur régionaux ny santé publique na ny DRS no mifarimbony mahakasika an'izany ny fitrapanjakana dia manampy amin'ny fampitaovana efa voalazako teo ny concentrateur d'oxygène ny laboratoire voalazako teo zany ny potence hatranany potence rehetrarehetra mba afahany manao ny perfusion sy ny sisa dia manarivo ny vidintsika amin'izao fotoana zao a ao aparitra antsika eran'ny Madagasikara zany rehetrarehetra zany ary ny tena zava-dehibe zay tsy maintsy hoamboarina dia ny fandamina ny asa zany hoe ahoana no azo anampiana ny ministeran'ny fahasalamana ary fa manampy antsika amin'izao fotoana zao ny amin'ny fampiasan'ny fiaramanidina mihitsy ny filoham-pirenena moa efa fantatsika any majanga izy amin'izao fotoana zao dia efa mitondra ihany koa fanampiana ho an'ny majanga sy ny faritra hafa isika ihany koa tamin'ny herinandro lasa teo mitondra fiaramanidina nandeha tany amin'ny faritra andrefana rehetrarehetra tany ny atsimandrefana faritra tsinanana sy ny atsimatsinanana zany hoe ifarimbonana zany mba ahafahana ny rehetrarehetra zay misetra eo amin'izany ady zany a mahazo ny fitaovana mahazo ny entran rehetrarehetra zay no pekady zay ataontsika amin'izao fotoana zao a dia ministera no mitantana ny mahakasika ny fahasalamana ny CCO sy ny CRCO dia manampy amin'ny fandaminana satria mampivondrina ny sampana rehetrarehetra izy mahakasika an'izany a isika rehetrarehetra amin'ny governemanta dia mifarimbina manampy amin'izay azo atao na amin'ny fitondrana ny entana zany a na amin'izay fanamorana isan-karazana zany araka nambaranao to moa andriamanto premier ministra ady a izao atrehantsika izao resaka ara-pahasalamana fa eo misetry ny toekarena ihany koa tsy eto Madagasikara rehetra fa manera tany a dia mizaka ntsera ny aina ihany koa ny sehatry ny toekarena ho antsika eto Madagasikara manokana mikasika ireo orinasa tsy miankina ny sehatra tsy miankina zany aiza ho aiza ny fanampihnana azy ireo na ny hoe fanohanana an'ireo sehatra tsy miankina ireo efa bolana mantsy izay ntsika no niaritra izao fiboana noho ny valinaretina COVID-19 zao marina ny voalazanao a fa misy fiantraikany eo amin'ny lafiny toekarena ny reny fepetra maro isan-karazany ireny tsy tena tsy tena hafa tsy ny mahakasika ny fiobona indrindrindra rehefa manao ny confinement totaly atsika dia tsy afaka miasa ny orinasa afa tsy ndray voalazanao tamin'ny voalohany teo a ny orinasa ao anatin'izany hoe sehatry ny service essentiel fantatra daholo zany ary malala an'izany a ny fitrapanjakana fa ny fiantraikany eo amin'ny lafin'ny toekarena eo amin'ny lafin'ny fampandehana ny orinasa dia goavina ary sarotra mandinika an'izany ary ny zavatra efa misy dia napetraka tsika ny drafitra maro lafy amin'ny amena na ny hoe plan multisectoriel d'urgence efa manatanteraka an'izany atsika nolaniana tamin'ny fa voalohan'ny volana jolay teo anivon'ny filankevitry ministra io drafim-pirenena io ny fanatanterana an'izany a efa manomboka amin'izao fotoana zao misitrika an'izany a ny orinasa madinika salantsalana amin'ny fahafahan'zareo a mindram-bola amin'ny tany zanam-bola tena mirary de mirary nataontsika ihany ko ny fanalefahana ny makasika ny hetra ny hetra be deaibe ny fanalefahana makasika ny hetra zay efa ampiarina amin'izao fotoana zao
indrindra ny sehatry ny fizantany ny sehatry ny orinasa afakaba ny sehatra fitaterana bakabaka dia tsy mandohetra mihitsy amin'ity taona ity ny contrôle fiscal rehetrarehetra dia natsanona tanteraka ny ohatran'izany ko ny impôt sintetika satria misy ko ny mpiompy sisisinsisa ny mpambolo anatin'ny sehatra tsy miankina zany a dia napetraka atsika mba afaka miaina tsy voatery tsy maintsy andoha hetra zao de zao zany nytsikambara de zao ny ezaka iombonatsika amin'izao fotoana zao a dia ny asehon'ireo amin'ny sehatra tsy miankina fanjakana ihany ko ataoko fa fotoanan'izao a mba ifampiresana mazava ny amin'ny hoe inona no azo anatsarana bebe kokoa ny fiaraha-miasa zay mba raha mitsinjo ny rehetrarehetra atsika dia tsy fotoana ny fiantsihana fotoana ny fanakianana rano fotsiny zao fa fotoana kosa ifandraisana andraikitra ao anatin'ny famenoana zany ka zay no antsoavo zay tiako atao amin'ny sehatra tsy miankina fanjakana ny amin'ny hoe miroso atsika ary eninay ny etaeta sy ny aiay ny mpandraraha malagasy ny mpandraraha rehetrarehetra misy eto amin'ny firenena dia ifampitsinjo anatiny zanana atsika amin'izao fotoana izao ihany koa andriamatoa prime ministra mampikakaika ny olona ny vidim-panafody izay tena midangana dia midangana amin'izao fotoana izao ny anivon'ireny farmasia ireny a eny fa natramin'ny CVO ary misy sasantsasany amin'ireo farmasia manararoatra mampiakatra be ny vidin'izy ireny a misy fepetra ve raisy ny fitondram-panjakana mikasika izay satria iakina ny ainy vahoaka malagasy rehetra ihany koa izay resaka vidim-panafody izay marina fa to anatin'ny fotoana foy a dia natsapana fa nisy fiakarana zany a ny vidin'ny fanafody teto amintsika misy fanafody zay voakarina eto amintsika dia niakitra CVO izanao teo a dia efa nampafantarina hoe zao ny vidiny CVO kanefa niakatra ny zavatra tsy maintsy arindrantsika zany dia ny tsy maintsy anao fisatsika ny fanaramaso ataon'ny ministera ny amin'izay fikarana zay raha ohatra ka tena misy fanararotana androanyandroany any a dia ny fandray tamin'ny filohan'ny o lavitry ny famasianina ny eto amintsika dia isaorako azy zany satria rampitsiana latsinainy a dia ifampiresaka izy amin'n'ireo mpisehatra rehetrarehetra eo anivin'izany fandrarana ny firanafody zany na ny grossiste zany a na ny pharmacie ary ataoko fa ezaka iombonany a no ataotsika ary atatsika vaholana zany tsy ataoko hoe tsy fotoanan'izao ny fanomezantsiana ary fotoanan'izao a ampisehoantsika fa mila fasahina mandray andraikitra atsika ijerena ny marge ny grossiste na ny marge aty amin'ny pharmacie sy ny officine mba hahafahana mijery ino ny elalena mpanahy azo raisina mba tsy iakara ny vidin'ny fanafody ary eto a dia manao antsoavo ho an'ny mpisehatra rehetrarehetra amin'izany ny sehatra ny fanafody zany a mba anao ny ezaka iandrasany boaka malagasy aminy ary fitrampanjakana dia vonina hatrany ny aino zareo ny amin'izay fifarombonana amin'izay lafiny javatra mety iarahana manapaka hevitra makasika an'izany misy fitarainana ihany koa andriamatoa prime ministra mikasika ny fitsaboana ity valanaretina itya misy ny marary mitaraina fa mpandoavina volo izy ireo nefa ianareo nivon'ny fitondram-panjakana nefa nylaza ombienyombieny fa maimaipoana ny fanafody amin'ny fitsaboana ity valanaretina COVID-19 itya hoana ny makasika izay tiako ny manamafy fa maimaimpoana ny fitsaboana
makasika ny vanaripina COVID-19. Ary memempona eo amin'ny sehatry ny asa mpanjakana. Raha manatona tompo-pahasalamana anao tsy tokony mandoa vola. Ary be dia be ny fanafody izay omena ihany koa dia memempona. Ka tsy tokony misy olona izay mitaky vola amin'ny fitsaboana atao mahakasika ny COVID-19. Ny zavatra faharoa tokony ataontsika, ary eto dia manentana ny olona izay sahy mijoro ao anatin'ny fahamarinana ny hoe hitoroka an'ireny olona izay mbola mandray vola ireny, satria fanarotam-pahefana zany ary tsy mety, ary tsy mendrika ny firenentsika amin'izao fotoana zao zany. Tsara kosa ny manambara fa indraindray le olona izay mitondra ny simikaretina misy ny soritra retina ihany koa dia manana ataoko hoe aretina mitaiza. Ireny aretina mitaiza ireny kosa tsy ao anatin'izany zavatra volazako zany. Ka izay no lalan-kevitra apetrakantsika ary mbola manamafy fa mihamaimpoana ny fitsaboana sy ny fanafody makasika ny COVID-19 eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Fa hoana nefa moa izany ny ataon'ireo olona monjy toeram-pitsaboana andry matompo Prime Minister nefa ny fitateram-bahoaka ary tsy misy amin'izao fotoana izao hijery fanafody izy ireo monjy toeram-pitsaboana izy ireo nefa izay fiara fitateram-bahoaka izay tsy misy. Misy fanapa-kevitra ve sa misy paikady ve mikasika izay andry matompo Prime Minister? Marina tokoa izany ary mitombona ny fanontaninao. Ny zavatra voalohany dia misy laminasa izany amin'izao fotoana izao. Nametraka antsika ny plateforme digitale etsy Mahamasina. Io plateforme digitale io dia nafahantsika manaramaso ny ady ataontsika eo amin'ny lafiny ara-pahasalamana. Io izany no miantso ny olona isan'andro izay mitondra ny simikaretina. Io no ihany koa no manana ny brigade d'intervention spéciale na ny BIS le mijery ny olona any amin'ny toeram-ponenany sinsisinsis ary manampy ny zareo anivon'ny plateforme ny olona itenenany hoe amin'ny toerana ohatran'izao, amin'ny hôpitaly ohatran'izao na amin'ny centre de traitement ohatran'izao dia misy toerana malalaka ahafahana mitondra ilay olona tsy hijaly tsony hijery toerana amin'izay fitsaboana mahakasika azy. Ny zavatra anankiray ary napetraka teo anivon'ny ministerin'ny fahasalamana zany dia mandray marary ihany koa amin'ny consultation zany ny CSB maro eto amin'ny faritra Analamanga. Raha ny aty Antananarivo renivohitra tsy ny avaradrano sy atsimondrano matratra valambin'ny folo amin'ny fotoana zao ny CSB izay afaka mandray ny olona. Izay zany mahatonga antsika raha misy fanafody omena n'ireny olona mitondra ny simikaretina ireny dia anyfasin'ny SMS. Ny plateforme zany mandefa ny SMS mba ho pirofo fa olona afaka misitraka ny fanafody ary manatona CSB manakaiky azy indrindra. Raha ohatra ka ao Talata maty anao no mipetraka dia manatona ny CSB izay akaikinao indrindra. Raha ny avoloha no mipetraka dia ny CSB akaikinao indrindra. Raha ohatra ka any Sabotsinamena no mipetraka dia ohatran'izay zany. Izany hoe ataontsika tsy ahafahan'ilay olona vizivizy satria efa mitondra tsy mikaretin'ilay olona indraindray ny niavany no mitondra ny SMS fa ahafahan'ny olona misitraka ilay fanafody. Ny faharoa dia zao matoa napetraka antsika ny fiarakaretsaka na ny taxi mba ahafahan'ny olona mandeha any amin'ny farmasia na mandeha any amin'ny toeram-pitsaboana dia fomba anankiray zay fa manampy ny olona koa zany fantatra fa tsy ny olona rehetrarehetra afaka mandeha taxi satria lafo dia lafo ny taxi. Ary zay no antony ny paikady fahatelo kosa dia ny azavako teo mahakasika ny plateforme digitale misy ny BIS io ny brigade d'intervention spéciale. Fa raha tena miteny ilay olona hoe tsy afaka mivoaka ary tsy manana
ny fahefana maka taxi na mandeha otranzany no ny antoma samihafa dia ny brigade d'intervention spéciale afaka manatitra ny fanafody amin'ny toerana rehetra rehetra izay tokony anaterana an'izany izany hoe ny fahaolana napetraka antsika dia manamora ny fahafahan'ny olona zany a mahazo ny fitsaboana sy ny fanafody arak'izay ilainy amin'izay fijerentsika ny fivarana ny toeram-pahasalaman'ilay olona zany farany andriamatoa premier ministra somary nanaitra ny maro ihany koa tamin'n'ity herinandro ity ny fanambarany fitondrana frantsay fa anatin'ireo firenena 15 anaty listra mena na liste rouge isika eto madagasikara tsy afaka miditra ny miditra ny firenenzareo raha tsy hoe manao ilay test PCR meloha sy ao arinany a zareo any frantsa nefa amin'izao fotoana izao ka vaovao arivo isan'andro isika raha nambaranao teo eo amin'ny salanisy eo amin'ny 80 eo ahoana ny fahitanao an'izay zao aloha ny zavatra anankiray tsara fantatsika aloha hoe isika eto Madagasikara dia ataoko fa nanapa-kevitra atsika ny amin'ny hoe mbola tsy misokatra ny sidina manka tia Madagasikara zany hoe isika zany a dia firenena maleo tena manana fiandranam-pirenena antsika safitsika na firenena aveza na firenena aveza dia tsy miditra eto Madagasikara dika zany fanapa-kevitrantsika zany ary zay no mahazava-dehibe ny ady ataontsika satria ny fitrapanjakana dia entitra na de fantatsika ny mety vokatra an'izay fa firenena maleo tena sy manana fiandriana ny Madagasikara zay ihany ko no anajantsika ny firenenakafa zay firenena voalazanao teo mety firenenakafa ihany ko zay manapa-kevitra ao anatin'ny fiandrianany firenena maleo tena izy ireny ka raha ny tenako monoko de manaja an'izay fanapa-kevitra n'izany firenena zany fa zavatra anakiroa mba sereko ny saintsika ny voalohany aloha ny filoham-pirenenatsika dia nametraka viana ny amin'ny hoe tokony atsaraina ny tompo-pahasalamana manana ivotoerana manara-penitra atsika ny amin'ny fitsaboana fo ny fitsaboana vo ny fitsaboana homamiadana eto Madagasikara vina ny finoam-pirenena zany mba ahafahany voaka malagasy misitraka eto Madagasikara ny ataoko hoe ny servisy ilaina rehetrarehetra ny fitsabona ilaina rehetrarehetra ny makasika zay tena zay mampandeha ny malagasy a amin'ny firenena anyvelany zay ny zava-dehibe amin'izao fotoana zao ary anatanteraka an'izany a isika mba anana ivitoerana tena manaraka ny fenitra ana amin'ny plateau teknika médicaly rehetrarehetra ny resako an'izany a mba anana zany tsika eto Madagasikara zay ny tanjona atsika fa tsy fandefasantsika ny olona anyvelany ny faharoa dia makasika ny ady ataontsika amin'ny covid tsika miteny zao fa manakaiky ny 5 ny olona sitrana midika zany fa mahomby ny fitsaboana eto amintsika tsy le atsika ny fandefasan'ny olona anyvelany na aiza na aiza zany ka zay no azaiko amintsika ny hoe manaja ny fanapa-kevitra ny firenena hafa atsika ohatra ny anajanny firenena hafa ny fanapa-kevitra tsika ihany ko farany ara andriamatoa premier ministra ny fepetra zay ho raisi ny fitondram-panjakana atao anatin'ny 15 andro manaraka anova paikady ve ny fitondrana samy manahoana ny mikasika izay eto a dia misaotra anao amin'izay fantaniana zay ary ataoko fa andrasan'ny voaka malagasy rehetrarehetra inona daolo ny fepetra zay ho raisintsika ho anatin'ny 15 manaraka satria voalazanao tamin'ny voalohany fa nanapa-kevitra ny filan-kevitry ny ministre omaly fa mbola toizantsika ny amena ara-pahasalamana eto Madagasikara
Atomboka amin'ny fepetra ho an'ny faritra Analamanga. Ny filazana ny fepetra manomboka Rampitso mandritra ny 50 andro manaraka. Tazomina ny fibona. Saingy misy fanovana vitsivitsy. Zany hoe efa fantatsika fa mbola tsy maintsy manao arotava na masika ny ondry rehetra rehefa mivoaka ny trano. Ny tsy fanajana an'izany dia mavoasazy anatanteraka ny travaux d'intérêt général. Zavatra fantatsika zany a, mbola tuizantsika zany. Tsy tokony hivezivezy eny ivelan'ny trano na eny an-dalambe ny olona raha tsy misy antony manokana. Efa fepetra no raisina zany a, mbola tuizana zany. Tazomina ny fotoana fisokafan'ny tsenam-pokotany manomboka amin'ny eno ora maraina, amin'ny eno ora maraina ka hatramin'ny ray ora atoandro. Olona ray ihany a no tokony miantsena. Mbola mikatona ny zotra nasionaly na ny miditra na ny voakana Antananarivo mankany amin'ny faritra hafa. Mbola tsy miasa ny taxi be rehetra ato anatin'ny faritra Analamanga. Afaka miasa ny taxi civil na ny fiarakaretsaka amin'ny fitaterana marary na ny famonjena farmasia. Ajaina ny fitondrana olona telo farafabetsany ary mitondra arotava. Ny fitaterana entana dia ekena hatrany. Zavatra efa misy zany. Aza atao ny mitondra olona ray hafa amin'ny moto. Raha ohatra ka fianakaviana, vady na zanaka zany. Araseho ny fanamarinana an'izany. Ny famarinana zany a dia ohatra ny boky mpiankonana na profa hafa. Ny fitondrana razana, ny fitondrana razana dia tsy azo atao na ny mivoaka na ny miditra ny faritra Analamanga. Mbola mitohy ny service minimum eo amin'ny sehatry ny asam-panjakana. Ny ora fiasana dia miafara amin'ny ray ora atoandro. Mbola tsy miverina mianatra ny mpianatra na ny kilasim-panadinana aza. Manohy ny asa ireo sehatra ny service essentiel araka ny voalaza ny 7 amin'ny lalàna 91-01 tamin'ny 8 jolay 1991 momba ny amena na ny état d'urgence. Mahazo miasa ny orinasa tsy miankina. Raha toa ka afaka misarana ny fitaterana ny mpiasa ao aminy ary afaka mampiatra tsara ireo fepetra ara-pahasalamana sy ara-pidiovana ao anatin'ny orinasa. Ny ora fiasana dia mifarana amin'ny ray ora atoandro ihany koa. Mahazo misokatra ny restaurant fa tsy maintsy manaja ny fepetra ara-pahasalamana sy ara-pidiovana rehetra. Ny ora fiasana dia miafara amin'ny ray ora atoandro ihany koa. Tazomina ny fepetra miaro ny tsy isian'ireo olona sokajin'ny olona marefo, ny tsy asan'ireo sokajin'ny olona marefo taizany aretina na ny personne vulnérable. Eto amin'ny faritra Analamanga dia tazomina ny tsy fahafahana mivoaka sy mivezivezy na ny couvre-feu manomboka amin'ny 8 alina ka hatramin'ny 7 maraina. Zay ny fepetra manokana mikasika ny faritra Analamanga. Ny fepetra ho an'ny Tomasina voalohany, Tomasina faharoa, Moramanga, Fenerivatsinanana. Nalefahana ireo fepetra efa nampiarina
amin'ny fotoana izao ka toy izao izany fipetra izany maso miasa hatramin'ny dimy ora hariva ny rehetra ary mitsahatra fito ora hariva tsy diso ny fiara fitateram-bahoaka na ireo siklopousy fitateran'olona tazomina tsy fahafahana mivoaka sy mivezivezy na ny couvre-feu manomboka folo ora alina ka hatramin'ny efitra ora maraina fepetra fanampiny sady resana ho amin'ny faritra analamanga tomasina voalohany tomasina faharoa moramanga fianarivatsinanana tsy mbola misokatra ny zotra nasionaly ho an'ny taxi brosy ary mbola mipetraka ny barage sanitaire mivoaka ny faritra analamanga sy ireo distrika efitra voatanisa teo aloha teo ireo fepetra miatra manerany nosy noho ny fivelarany valina retina ary araka ny lalàna manan-kery dia azo atao ny manao ny couvre-feu any amin'ny toerana hafa ankoatra ny faritra analamanga distrika tomasina voalohany sy tomasina faharoa moramanga sy fianarivatsinanana kanefa tsy maintsy fampindinihana mialoha amin'ny sesio zany aza atao zany a manao ny couvre-feu noho ny amenana ny état d'urgence azo atao ihany koa ny maka fepetra maro samihafa toy ny fampiatoana ny fampianarana na ny fomba andamenana n-tsena na ny zotra mpitaterina maro samihafa kanefa tsy maintsy efa mampidinihana mialoha amin'ny sesoeo ihany koa zany mbola voarara ny famorenim-bahoaka mihoatra ny 50 mbola tsy mahazo misokatra manerana Madagasikara na mandray olona ny bara sy ny toerana fanaovana lanonana ny toerana famorenim-bahoaka tsy mbola misokatra ihany koa ny fananana ara-panatanjahantena tsy mbola misokatra ny sidina anatiny malalaka kosa ny vizivezen'ny fitaterana entana manerany nosy atevenina iranosy ny asa fitsirina ny vidiny entana ilaina andavanandro mba hialana amin'ny fanararaotana ataon'ny mpivarotra sasatsasany zay a no fepetra zay apetraka antsika manerany nosy a mandritra ny 50 andro manaraka zany enera andriamatompo prime ministra alohan'ny tena isarahantsika ny afatra ihany koa ho an'ny vahoaka malagasy amin'ny lehibe ny governementanao a atao anatin'izao 50 andro ny amena ara-pahasalamana manaraka sy ho an'ireo fepetra izay efa nytanisainao to ireo voalohany dia mankasitraka anao ny tenako amin'ny fampiresantsika mandritra an'izao takariva sy alina zao mbola mankasitraka ihany ko ny malagasy maneranosy any andilam-bato zay nanaraka an'izao fandarana manokana zao a teto anivon'ny ainomanjery rehetrarehetra misy eto Madagasikara ny zava-dehibe dia efa voalazako mbienimbieny ny fitrampantsakana dia mandray ny andraikina mifarimbona ny fitrampantsakana eo ambany fitarian'ny filoan'ny repoblika ny amin'izay ady ataontsika tsy fitrampantsakana rery any fa ny isambatany olona ny olom-pirenena rehetrarehetra dia entanina ny amin'izay andraikitra izay sanina mba hahafahantsika mba tena ife ny tsy fipaharitahan'ny valina retina eto amintsika ny zavatra lehibe dia mazava ny sorotra ny sorodalana zay tsy nipaikady zay adintsika amin'ity valina retina ty hitantsika fa misy vokany zany ary azotsika refesina ny vokatra nzany fa mbola ezaka mitrohiny antsika tsy mbola afaka itena antsika fa ijanona amin'izany vokatra zany fa mbola ezaka be dehibe hitantsika ana firenena rehetrarehetra dia mirongotra ndray mandeha zany a ny tany olona zay mitondra ny tsimokaretana amin'izao fotoana zao tsy misy firenena
Satan and Zanam of Tonazo. Car then, no, si Tonokuni, Saints Carriage of Gomadagas, Niamse Faminun, from Miss Catanan, by a divatica, or not in the damn Zephyr Pitch comes of Tonazo. Mono Rotayan Qua, T. Sotter, Manukana, Rio Tundra from Paris, and one Filon Republic, one government, Watska, Malagas, Retreat, Fantatrafa, Mitziratik. Zot tout zo, ari firne na tsik yam zotona zo mbula miada tsik, ari nivava katon tsik tsirere wa firne tsik zaya dia ragritik fa itunja fitain wan voka malagas suani tintanjas nombenetskati. Iner de mankasitraka nao andriamatompo Prime Ministra na niresaka ny tafatafa mivantana tamin'ny vahoaka malagasy tamin'ity alahady anina ity manoloana izao ady amin'ny fiparitahan'ny COVID-19 izao ankasitrahana indrindra ihany koa ianao tany an-tokantrano tany tsy nisaraka tamin'ny televiziona malagasy ny radio madagasikara ary ireo aina aman-jery tsy miankina izay niara-nisa lahy tamin'ny fampitana mivantana izao fandarana manokana izao mametraka ny velon'ny mandra-piona ho amin'ny manaraka tompoko lasy tompoko vavy samia tsara. Plus Madagascar, toujours vouloir plus.